Tunga nanatitra fitaovana fitiliana ho an'ny sampana fiterahana ao amin'ny foyer TV Andrenarivo androany Ramatora fotoratsonary mampianina voangy vadiny filoham-pirenena. Tsy nanadino ireo mpiantitra ihany koa ny vadiny filoham-pirenena nandritra izany fitondrany fanampiana izany. Nanolotra fitaovana ary fomba toy ny ekografia sy ondulera ny ivotoerana foyer de vie etsy Andrenarivo. Ramatora Rajaonary Mampianina Voangy vadiny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonary Mampianina Hery. Tsy maharaka ny andraikitra sahany ity ivotoerana sady tompo fiterahana no fikarakarana mpiantitra ity intsony. Ny fitaovana teo aloha araka ny nambarana tompony andraikitra voalohany ao amin'ny foyer de vie. Nanana izay teo aloha fa efa somary tanainy ilay izy efa nanana fotoana reradreraka. Dia ny tombony izany izao dia voalohany indrindra ilay appareil tsara ary fomba ary faharoa manaraka an'izay manampy be anay amin'ilay fikarakarana ilay fitiliana ny olona mivoaka sy hiteraka. Valon'ny fangatahana nataon'ny tompo tany anivon'ny fiadidian'ny repoblika izao fanolorana fitaovana izao. Fantatia, mamelona an'ireo sy manampy an'ireo sotrota ihany koa. Izay no nahatonga anay manapa-kevitra mandeha amin'ny fanomezana ho an'ny centre mba hitondra fahombiazana eto amin'ity centre ity sy ho an'ny fitazanan'ny sokiola na eto amin'ny titeranty na anangomanam-bola. Izay no nahatonga anay manapa-kevitra sy hanampy an'ity centre ity. Nanamarika ny fotoana ny fitsidihana ny toeram-piterahana ao anivon'ny foyer de vie izay hivoavina indray renim-pianakaviana niteraka ny zazakambana. Nametraka laharam-pahamehana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza tokoa ny hivadin'ny filoham-pirenena. Nitsidika ireo mpiantitra raisina tanana ao toerana ihany koa Ramatora Rajaonary Mampianina Voangy ary nanolotra valopy ho fanampiana azy ireo.